fiainana. Fantatrareo zany ny rahalahy malalako kanefa aoka ny olona rehetra halady iaino ho malay miteny ho malay kotezitra. Amen. Jakoba 1:7. Mandalo matetika eto amin'ny teny fiainana ry havana ty resaka fitenenana sy fisokafam-bava ity. Mandalo matetika satria hitan'Andriamanitra fa tena aretina mikiky mafy be, mikiky tsikelikely tahaka ny omamiadana ho an'ny kristianina ka hanary azy any amin'ny elo ity fisokafa-bava be loatra ity. Na ianao io ara ve tsy efa mahatsiaro hoe ianao koa dia matetika ny vavanao mandeha aingana be foana. Tsy tsaroana intsony hoe mpanompon'Andriamanitra aho, tsy tsaroana intsony hoe kristianina aho, fa mandeha any fahamany fotsiny ka mitondra fahafatesana ho an'ny manodidina. Dia averin'ny tenin'Andriamanitra eto indray. Tsy izaho no mamerina aminao, fa Jesosy no te hamerina aminao an'izany teny izany. Ry rahalahy malalako, hoy ny tenin'ny Jakoba, ampitiavana anie izany. Ranabavy malalako, ampitiavana ny tenenan'ny tenin'Andriamanitra anao hoe fiangaviananao izany, ka miteny aminao izy manao hoe aoka ianao halady hiaino, aoka ny sofina ny tena hisokatra tsara, hiaino izay resahan'ny olona. Mila manana fiainona ampitiavana isika ry havana, fa izany no maha-kristianina antsika. Ny miaino ny tena tian'Andriamanitra atao aminao, ary hoy izy hoe ho malay miteny. Ny tian'Andriamanitra ny betsaka dia izao ianao miaino. Ny olona mantsy ny kristianina tsy tia miaino fa vao miteny kely tsy ampy 10 sekondra akory ny olona anankiray dia efa maika hamaly ny anankiray satria tsy mahazaka ny zavatra lazaina azy. Izany ve ny fiainana kristianina? Izany ve ny toetrana kristianina? Tsy te hiaino izay lazain'ny olona fa ny ao am-bavany ihany ny tiany avoaka be. Androany aoko malay miteny. Tandremo tsara io vava io tompoko. Io molotra anao io ampiasain'Andriamanitra hiderana ny anarany io. Ampiasain'Andriamanitra hanandratana ny voninahiny io. Ampiasain'Andriamanitra hampahirezana an'izay reraka io, indrindra amin'izao andro tsika efa tena ao anatin'ny ady sarotra izao. Ny fiainanao fa tena latsaka ambany izao ny fiainantsika, na ny fiainana ranofo io na ny fiainana ara-panahy efa latsaka ambany. Ilain'Andriamanitra ny molotra ao hiresaka zavatra tsara. Aoko malay miteny ny vava ry havana, ary indrindra aoko malay kotezitra. Ny fahatezerana hoy ny tenin'Andriamanitra tsy ahefana izay marina eo imason'Andriamanitra. Tadidio fa vao tafalatsaka amin'ny fahatezerana ianao dia tsy misy marina ho tanteraka araka ny sitrapon'Andriamanitra. Satria teny pahatezerana, teny pakahalana, teny fanozonana sy teny mamono ny mivoaka ao mivava rehefa tezitra ianao. Andriamanitra ihany no mendrika hanana fahatezerana satria ny azo fahatezera-pitiavana. Zao ary androany, ianao ny feo an'Andriamanitra miteny aminao androany, ry rahalahy malalako, ranabavy malalako. Aokitsika hiroso lalindalina kokoa amin'ny fiainona ka alaina hiteny. Fa tian'Andriamanitra ny fiainanao raha izany no andehananao amin'ny maha-kristianina anao. Mijorova avolombelona ary amin'ny tontolo andro ty ry havana, ataovy izany iraka ampanaovin'Andriamanitra anao izany. Amen.